Fandraikitry ny tsirairay ny fandriam-pahalemana izany dia miainga avy amin'ny fokontany mitatra amin'ny boribory tany ary makany amin'ny kommuna sy ny distrik. Fanatsarana ny fiaramiasa eo amin'ireo tompona andraikitra isatsokajin'ireo no anton'ny fivoriana no tanterahana androany fanadiadiana. Namory ireo tompona andraikitra avy amin'ny fokontany 2700 distrika eniny ny komisariat de polisy valo eto andrenivohitra ny teo anivon'ny faritra miaraka amin'ny prefecture de polisy ny anatsara ny fiaraha-miasa eo amin'ny tompona andraikitra ny filaminana sy ny fokontany no nifantohan'ny adihevitra teto. Ahoana no entina anatsarana izay fiaraha-miasa izay? Inona no andraikitra izy? Inona no andraikitra izy? Dia samy omena ny andraikitra tandrika jiaby. Tafiditra tao anatin'ny fivoriana mihitsy izay hoe mila fitaovana ihany zareo farafahakeliny ilainy ahafahany manatanteraka izayzay dia isany fampitaovana avy amin'ny faritra Analamanga ho andreo ilay vomena fandriam-pahalemanandreo. Atsaraina izany ilay fiambenana isakinyala izay hoe inona ny andraikitra ilay vomena fandriam-pahalemana dia inona ny andraikitra ilay mpitandro ny fidinana. Fa ny andana amin'ny alina izany sy maraina sy siky mahery tafiditra tao anatin'ilay resaka ny fokontany afaka ny identifie mahafantatra ireo olo ireo fa misy ny matahotra tsy samy teny dia hoe inona fepetra tokony raisina manaona an'izay. Andraikitry ny rehetra ny fandriam-pahalemana fanamby apetraky ny faritra Analamangany isin'ny fiaraha-miasa mirindra eo amin'ny tompona andraikitra rehetra manomboka amin'ny fokontany ahafahana mahita vokatra mivaingana amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana.